Espoir Production. Yeah. Tava sy Raya. Tsisy nateraka ho resy. Fa mila miezaka ialahy dia mandresy. Henoy tsara. Tsy mila kivy elah fa mila mitraka. Na dia mavesatra aza ny adim-piainana mianjady amin'lah. Tsy mila mitaraina e, tsy mila mitaraina e. Mbola betsaka ny adidy mila herin-tsaina e. Tsotra ihany ny saona ataovy an-doha e. Efa sakaiza amin'ny mpandresy elah. Mila mahery fo e. Fa tsy nateraka ho resy elah. Mitady ho kivy elah indraindray fa be ny zavatra tsy mety ny combat mafy. Marina izany fa tsy azo atao ny manao resy. Miezaka ohatran'ny tendrombohitra ny fahitana ny avenir. Raha misakra sy mitrefle elah dia manantona hatramin'ny sanjila. Fa tsy manao ary zato am-pandriana. Dia aza variana mijery ny fiainan'ny hafa dia lozana miteny irery. Fa le ho avy mamiratra tsy maintsy tafa no averina ataovy tsianjery. Dia le nofinofy tam mbola kely hoe za mbola ho lasa de mbal. Manana trano dia manana fiara matory amin'ny fandriana vita foam. Tsy mandany andro maminavina fa miketrika sady mamolavola. Fa valaka sady sahirana lah rehefa malaindaina mitady vola. Tsisy mafy tsy laitra ny zoto ô, tsy mila miembotra elah fa mandroso ô. Dia manao dingana indray mpaloha vao afa mandingana indroa. Dia mila misikina herim-po fa tsy hanantona ho azy eo ny valisoa. Fa ny ho avy tsy hiandry an'lah rahoviana f'efa teo amin'lah izy hatramin'izay. Mba mila mibaty raha miady varotra alefaso amin'izay hoe ny torinay. Ekena fa amin'ny fiainana mamay fa tsy azo atao ny miampandômina. Ohatran'le amin'ny film io. Misy ny deba sy rôle. Dia zany retraretra zany raha resaka fotsiny lasa mandreraka. Zao ny kôzy atsipiko amlah, manonofy dia manatanteraka. Tsy mila kivy elah fa mila mitraka. Na dia mavesatra aza ny adim-piainana mianjady amin'lah. Tsy mila mitaraina e, tsy mila mitaraina e. Mbola betsaka ny adidy mila herin-tsaina e. Tsotra ihany ny saona ataovy an-doha e. Efa sakaiza amin'ny mpandresy elah. Mila mahery fo e. Fa tsy nateraka ho resy elah. Eo amin'ny lalana mandroso amin'ny hoavy tsara. Tena betsaka ny sedrasedra manadala. Eo elah le mitandrina, manao kajy an-kandrina. Fiarahamonina ny fianakams samy miara-mibanjina. Mitady fika anao zay handrodanana an'lah. Manao fomba maramara, tsy de ça va. Marary ny sainy sy ny fony, mahita lah miketriketrika. Mitady ny fomba retraretra, tonga lah tafaletika. Nefa elah le tsy kivy fa miandrandra ny fiainan'lah. Ho toy ny kintana, mbola nambitana. Manana tanjona fa rehefa lasa deba tsy mba hanambany ny hafa, tsy mba mialona azy ho tafa. Dia ho lasa mpiara-miasa, hamonjy an'ireo izay manan'olana, hivadika firisy ho an'ireo izay be fialonana. Dona moral, hampiakatra ny hambom-po, force, miaritra mihitsy, velasin'ny fiainana ny manao boxe. Dia aza adino lese f'io Andriamanitra io tsy miala, mitsinjo alahiny foana izy fa manaova ny zavatra tsara. Tsy mila kivy elah fa mila mitraka. Na dia mavesatra aza ny adim-piainana mianjady amin'lah. Tsy mila mitaraina e, tsy mila mitaraina e. Mbola betsaka ny adidy mila herin-tsaina e. Tsotra ihany ny saona ataovy an-doha e. Efa sakaiza amin'ny mpandresy elah. Mila mahery fo e. Fa tsy nateraka ho resy elah.